Araka izao fahitana ho azy izao dia ato anatin'ny fandarana outside isika iresaka mikasika ny fitenganana soavaly eto ambony amin'izao fotoana izao dia izay ihany koa no iainantsika amin'ity androany ity hiaraka hijery ireo paipaika tokony atao raha hisafidiny hoe hitaingana soavaly ianao analazika rehefa weekend iny sy ny tsara fantatra ihany koa manodidina izay tontolony soavaly izay manasanao ampitiavana be ny tenako hiaraka hitaingana soavaly hiaraka amiko ato anatin'ny outside. Raha ny tsirabe no mahazatra antsika hitaingenana soavaly dia tsy alalavitra isika androany fa hijanona eto andrenivohitra ety ihany. Ohatra ny fanatanjahantena rehetra, misy fitsipika tokony arahana rehefa hitaingana soavaly. Rehefa hiakatra amin'ny soavaly ohatra dia misy teknika manokana toy izao hitantsika izao. Mila fitandremana tsara sao dia menjera. Rehefa tonga eny ambony indray dia mila mahay mifampiresaka amin'ny soavaly amin'ny alalan'ny fanetsehana ireto tady ireto. Anjaranao noho izany no mibaiko ny soavaly, izany hoe mijery izay lalana tokony alehany, dia ianao no kavale eny ambony eny e. Cavalier moa zany irantsika araka ny voalaza teo dia anazy lava amin'ny fotoana tongotra mahitsy satria ny azy zany tsy mba misy hoe atahorana hoe manohadrivotra na ohatra an'izany. Ankoatra ny paysage hita rehefa mitsangatsangana amin'ny taingana soavaly dia mitondra tombontsoa betsaka amin'ny fahasalaman'ny vatana ihany koa ny fitengenana azy. Taingana soavaly adindray isan-kerinandro ohatra dia manatsara ny firafitry ny vatany vehivavy, manatsara ny eo amin'ny ansa eo, araka izao fihetsika hitantsika izao. Mety matahotra kely ianao rehefa mitaingana soavaly, nefa tsara ho fantatra fa miaraka manao fanazaran-tena aminao ny soavaly, izany hoe matanjaka, mazaka tsara anao izy. Ny fomba fitaingana soavaly izany dia voalohany indrindra, io moa aloha tsy vitan'io ny soavaly ihany manao entraînement fa na ny olona koa ary mila fanomanana vatana mafimafy mihitsy zany ny olona eny ambonin'ilay soavaly satria biby no entinao ary ny biby sy ny olona zany dia mifanampy fa na dia matanjaka raha ny biby kanefa ny olona kelikelaina dia reso azy ny biby eo amin'ny fifananana atao. Ary na dia matanjaka indray ara ny olona kanefa ny biby tsy dia ampiampy entraînement dia mazava ho azy fa misy ihany koa faharesena. Fa raha samy vonona izany ny biby sy ny olona hita tsara mihitsy ny fivoakan'ny azakazaka ataon'ny soavaly. Fanatanjahantena feno sady fialamboly tanteraka ny fitengenana soavaly. Fa fotsiny rehefa andeha mafy iny ianao dia misy teknika tsara arahana sy tsara ho fantatra. Ny zokey zany dia mila matanjaka aloha ny zokey voalohany. Mafy tsara ny lohalika satria io no tena mitondra ny position eny ambonin'ilay soavaly. Ny lamosina tsy maintsy mahitsy tsara. Raha azo atao moa zany ny zavatra misy dia azo asiana vera mihitsy ambonin'ny lamosina mba ho stable tsara zany le mpitaingy soavaly miazona tsara an'le position. De ny tanana tsy maintsy atsotra tsara mba ahafahana manapy ery an'le soavaly am'le manosika. Ianao tsy maintsy miondrika tsara mba miala an'le rivotra satria le soavaly zany azakazaka moa no atao tsy maintsy izay le hoe mifanapy. Azonao atao tsara ny mifoka rivo-baovao miaraka amin'ny soavaly rehefa hisafidy ala voly iny ianao. Azonao atao ihany koa ny manomana fety, anniversaire, mariage raha ohatra ka hoe te hipimente kely ny fiainanao ianao ny saka kely ny fiainanao rehefa tonga izay andro iray izay.
Ankasitrahana be dia be ianao niaraka ny tegnana soavaly, niaraka tamin'ny outside amin'ity androany ity a. Tsy voatery hoe andehanao reny fanatanjahantena maro isan-karazany ireny sika fa na ihany koa ary fitengenana soavaly dia afaka atao somatsara mihitsy ny ao anatin'ny tontolon'izay fanatanjahantena izay. Sady nahazo fahalalana isika izany tamin'ny androany no ihany koa afaka niala voly dia ankasitrahana be dia be. Aza donona fiarahanao eto amin'ny UTV amin'ny ora ohatran'izao a, isaky ny alakamisy ary ny famerenana isaky ny sabotsy amin'ny efatra ora tsy diso. Mandra-piona indray ary ho anao. Veloma tompoko.